Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 30 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 31 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo tsy mitandrina eny an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Anorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Anorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be indrindra ny alina. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra rehefa manakaiky an'ny tanjona bomba omby.